fa miraba atsika ny tokantrano andry afaka malalatra re ty alahady fa 20 ny volana aprily ity alahady farany sady amin'ity volana aprily omen'ny tompontsika isoratsika ny anarany ity ary alahady izay faharoa manaraka ny paska raha ohatra ka ao anatin'ny fandaran'ny perikioba fijegema dia alahady natokany trondronam-bavaka manokana ny topaza izy ity. Mirabatsika rehetra amiaran'i Jesosy ary dia mirabatsika anaran'ny izao mofinaina izao. Ny mofinaintsika an'io dia ny boky Isaia 2:20 izay anankiray amin'ny perikioba izay voalahatra tamin'ity alahady ity. Isaia 2:20 ny 1:20 ka hatramin'ny 1:7. Isaia 2:20 1:20 ka hatramin'ny 1:7. Fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah, avo ny tananao nefa tsy jeren'ireo. Tsy maintsy ho jereny ihany nefa ny fahasari-piaronao amin'ny olonao ka homenatra izy. Eny, afo no andevona ny fahafalinao. Jehovah, manorina fiadanana ho anay ianao, fa ny asana rehetra dia tanterahinao ho anay. Jehovah Andriamanitra io, tsy ianao ihany no efa nampanompo anay fa tompo hafa koa. Nefa ianao irery ihany no azonay mankalaza ny anaranao. Ny maty tsy ho velona intsony, ny matotoa tsy mba hitsangana, fa novalianao izy ka naringanao, sady nolevonao avokoa ny fahatsiarovana azy. Nampitombo ny firenena ianao Jehovah, eny nampitombo ny firenena ianao ka nahazo voninahitra ho anao. Nitarinao alalaka avokoa ny faritry ny tany. Jehovah, no ny azo paorina izy dia nitady anao, no niaran'ny famaizanao izy dia nanao vavaka nakapo, tahaka izay bevoka efa madiva hiteraka, ka miolalolana amin'ny taraina noho ny fahalariny, dia tahaka izany zahay teo masonao Jehovah. Efa bevoka zahay, efa nety-jaza zahay, efa tahaka nitera-drivotra zahay, tsy nahavita famonjena ho an'ny tany zahay ka tsy niteraka ny mponina amin'izao tontolo izao. Ho velona indray ny olonao izay efa maty, ny fatin'ny oloko hitsangana, koa mifaza sy miobi anareo izay mandry eo amin'ny vovoka, fa ny andro anao dia tahaka ny andro ny fahazavana ary ny tany hiteraka ny maty. Ray masino manao masinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ity mofinaina ity rehefa malala dia sady vavaka, nefa vavaka mampandiny tena, vavaka izay taona mandotra ny ao am-po manoloana ny mahaizy azy an'Andriamanitra. Izany hoe ilay olombelona mifanatrika amin'ny mahaizy azy an'Andriamanitra, mandotra ny ao anatiny manoloana ny fahotany no asehony Isaia 2:20. Tany amin'ny taona faraparan'ny taona 80 tany dravako, nanomboka tamin'ny taona 1990 tany any dia nipoitra tao anatin'ny fiangonana indrindra ny fiangonana katolika romanina lay antsoina hoe ny teolojia ny fanafahana, izay na ny théologie de la libération, teolojia ny fanafahana, izay nivoizina pretra brésiliana antsoina hoe Leonardo Boff sy pretra van Peru antsoina hoe Gustavo Gutierrez. Dia ilay théologie antsoina hoe théologie de la libération ity na ilay teolojia ny fafahana dia mampieritreritra antsika indray manoloana ity Isaia 2:20 ity, ka izay ampairezana antsika indrindra dia ny 8:20 tandrify amin'izany. Tsy nahavita famonjena ho an'ny tany zahay ka tsy niteraka ny mponina amin'izao tontolo izao. Tsy nahavita famonjena ho an'ny tany zahay ka tsy niteraka ny mponina ho amin'izao tontolo izao. Na raha ohatra ka adika amin'ny teny azahoantsika azy misy kokoa dia ny hoe tsy nahay nitondra fanafahana ho an'ny tany izahay ary tsy nahay nitondra mponina vaovao ho an'izao tontolo izao. Hoantsika hoe ny rivotra mitsoka tamin'ny taona 70 tany dia nivohy mihitsy izay antsoina hoe fahafahana izay, hoe ny fivavahana dia fivavahana manafaka.
ary manana adidi ny fivavahana kristianina hanafaka ny olona amin'ny gadran'ny fahotana sy ny fahantrana indrindrindrindra. Tsy tokony adolotsika fa teto ambony tany amin'izany taona 70 zany ambadiky ny taona 70 any dia be dia be ireo firenena tsy ny tiers monde izay tena niaran'ny tsindry azo lena isan-karazany mivoaka avy amin'ny fahaleovan-tena nefa ny mitamba mibaby trosa mibaby fahasairana maro isan-karazany ary isan'izany ny tany Amerika Latina sy ny Amerika afovoany iny ka nahaterahany ity toetsaina hoe na ity teolojia ity hoe ny teolojia ny fahafahana izay mifanadrifidritra amin'ny tenin' Isaia mpaminany hoe tsy nahy nitondra fanafahana ho an'ny tany zahay ary tsy nahy nitondra ponina vaovao ho an'izao tontolo izao. Ity teolojia ny fahafahana ity afaka malala izay nivozona tao anatin'ny fiangonana katolika romana isika teo dia tandrify indrindra amin'ity Isaia ity manao hoe hitondra fanafahana ho an'izao tontolo izao ary hitondra fomba fisainana vaovao mihitsy eto amin'izao tontolo izao. Nanjo ny fiangonana katolika romana dia nitsipaka ity teolojia ity ny antony maro samihafa na ny papa Joan faharoa papa Jean Paul II zany na ny papa Joan Paul faharoa sy ny ilay tompona andraikitry ny finoana ka fampianara-pinoana tao Vatican izay tonga papa taty aoriana tonga papa Benoît XVI na Benoît faha-12 dia samy nitsipaka lay ity teolojia izay te hitondra fanafahana manoloana ny fahantrana, te hitondra fanafahana manoloana ny tsindry azo lena ara-politika sy ny fahaleovan-tena saritsary ny traka teto ambonin'ny tany nanomboka ny taona 90 ary te hitondra fomba fisainana vaovao vokatry ny fitsokan'ny marxisme tao anatin'ny firenena moa no nahatonga ity teolojia ity fampifangaroana fotrony zao ny marxisme sy ny teolojia. Fa hoitsika manao hoe eto amin'ity Isaia ity maminany Isaia ary mampandiny tena antsika manao hoe tompo tsy nahay nitondra fahafahana ho an'ny tany zahay ary tsy vitanay ny nitondra ponina vaovao an'izao tontolo izao. Raha toa ka jerevana zay afako na tsy maimaika aza fa tena jerevana amin'ny fomba ataontsika hoe ara-tsoatra masina dia tena asan'ny fivavahana kristianina mihitsy ny mitondra fahafahana mitory fanafahana tahaka ny tenin'ny tompo tao amin'ny filazantsaraky ny lioka manao hoe za dia nirahina hitory fanafahana ho an'ireo voafatotra ho an'ireo voageja ary hitondra aim-baovao azany rehefa ko malala ny dikany hoe fivavahana kristiana zay ny dikany hoe paska dikany hoe paska zay voanankarantsika an'Andriamanitra dia mitondra fanafahana ho an'izao tontolo izao ary mitondra olom-baovao fiainam-baovao ho an'ny fiarahamonina. Fa nahoana ny théologie de la libération zay nipotra taty amin'ny taona 70 ary na dia nanaky tao anatin'ny fiangonana katolika mipaka ny fiangonana protestanta mipaka tamin'ny fiangonana kristianina rehetra nahoana ary mandraka ankehitriny zay tokony hovavaka andanian'ny kristianina tena mihitsy nahoana isika le afaka malala no tokony hanonona koa ity vavaka ity hoe tsy nahay nitondra fahafahana ho an'ny tany zahay ary tsy nitondra ponina vaovao an'izao tontolo izao. Tokony hovavaka ny fiangonana ankehitriny mihitsy ty le afaka malala ity vavaka ity ary tokony hovavaka fifona ny mpino rehetra satria ny mpino rehetra dia ny raha an'Andriamanitra hitory fanafahana ary ny mpino rehetra dia tokony hitory fiavaozana. Fa nahoana le afaka malala amin'izao taonjato faha 20 zao nahoana ny mbola betsaka ireo voageja ny fahantrana voageja ny fahazaran-dratsy manahoana ny fandinitenantsika raha manao ny bilantsika tao anatin'ny 2 arivo taona ny toriana filazantsara teto ambonin'ny tany dia inoko fa ity vavaka ity nitandrifidritra amin'ny fiangonana tao anatin'izay 2 arivo taona tray hoe tompo mibebaka izahay fa tsy nahay nitondra fahafahana ho an'ny tany ary tsy nitondra ponina vaovao ho an'izao tontolo izao. Ny toetsain'ny kaina ihany ny mbola toetsain'ny ponina mandraka ankehitriny tsy nitondra toetsaina vaovao zay. Ny toetsain'ny kaisara ihany ny mbola toetsain'ny mpitondra eto amin'izao tontolo izao ankehitriny. Ny toetsain'ny mamona ihany ny mbola manjaka eto amin'izao tontolo izao. Tsy nitondra ponina vaovao fisainana vaovao zay. Fa nahoana ry havako malala nahoana isika no tsy nahavita an'izany na dia nisy azany ataontsika hoe fivavahana rivotra mitsoka tao anatin'ny fiangonana izany mitondra fahafahana te hipotaka fahafahana
nahoana ka isika le avako malala ary nahoana Isaia mpaminany eto no mibaboka manao hoe Andriamanitra tsy mahay mitondra fahafahana zahay ary tsy mahay nanova olona tsy mahay mitondra mponina vaovao amin'izao tontolo izao. Le avako malala telo no azo lazaina hoe fototra izay raha ho an'ny Isaia mpaminany tsy resaka ny hoe antony na tonga ny tsy fombiazan'ny théologie de la libération antsika ro zany ho an'ny mpandalina ny théologie fa andehantsika hiverina faminan'ny Isaia raha toa ka jerena ny faminan'ny Isaia nahoana ka Isaia mpaminany inona ka iny natonga ny Isaia mpaminany ny teny manao hoe tsy vitanay nitondra fahafahana tsy vitanay no nitondra mponina vaovao ho an'ity tany ity ho an'ilay firenena zay nomena ho anay. Afaka malala ny voalohany indrindra dia izao diso mihitsy ny fijeriny zanak'Israely an'Andriamanitra, diso ny fijeriny an'Andriamanitra ary rehefa diso ny fijeriny an'Andriamanitra dia diso ny ampiarany ny finoany. Ary ireny ho ahitsy ny boky Isaia mpaminany, diso fijery an'Andriamanitra izy, tsy fantany tsara Andriamanitra, diso ny zavatra hijereny an'Andriamanitra ary dia rehefa diso ny fijereny an'Andriamanitra dia tsy taka ny zavatra andrasan'Andriamanitra aminy. Hitantsika eo boky Isaia mpaminany toko faharoa hoy ny tompo manao hoe ajanony ny fanimpopavahana amin'ny tanakotrokotroka ataonareo, leo anareo tofoka ny fanatitra ataonareo dia afaka malala no heveriny ireo mponina ireo kristianina ireo zanak'Israely tamin'ny andro Isaia mpaminany fa Andriamanitra rehefa afaka malala dia Andriamanitra mitaky asa amin'ny olombelona, mitaky asa hita maso ny mahamaika an'Andriamanitra ka anaovana fanimpopavahana miezinezina na sorona miezinezina na fetiny tanakotrokotroka tsy zay le afaka malala ny tadiavin'Andriamanitra. No heveriny zanak'Israely fa Andriamanitra dia tamatambazana amin'ny sorona, tamatambazana amin'ny fanomezana, tamatambazana amin'ny zavatra hita maso dia izay no mahatonga ny tompo teny tsy zany ange zahay, za manana n'izany rehetra zany, Andriamanitra manana n'izany rehetra zany fa tsy zany no tadiaviko aminareo. Zany hoe heveriny zanak'Israely fa tahaka an'ireo sampy tany Egipta, tahaka an'ireo sampy tamin'ny tany Mesopotamia tamin'ny fotoan'androny ka tolorana sorona, tolorana fanatitra, tolorana fanomezana be lehibe Andriamanitra dia angina eo anatrehan'ny tsy fetezam-piainany tsirairay avy. Diso ny fijeriny zanak'Israely an'Andriamanitra, diso satria nahoana tsy niaino ny mpaminan'Andriamanitra izy, diso satria tsy niaino ny tenin'Andriamanitra izy, diso satria tsy niorina tamin'ny fampianarana izay efa nomen'ireo razany teo aloha izy, araka ny hafatry Abrahama, araka ny hafatry Isaka, araka ry Davida, tsy niaino an'izany fampianarana izany izy dia namoron'Andriamanitra tao anatin'ny saina izy ka ilay Andriamanitra izay tambatambazana sy tompona amin'ny zavatra hita maso no heveriny ho Andriamanitra ary dia tapaka ny fifandraisany tamin'Andriamanitra. Diso ny fijeriny an'Andriamanitra ary rehefa diso ny fijeriny an'Andriamanitra dia diso ny fomba hanimpony an'Andriamanitra. Rehefa diso ny fahatakarana an'Andriamanitra, tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy maintsy ahitsy n'Andriamanitra izay satria tsy izay Andriamanitra. Rehefa koa malala hotsika manao hoe zava-dehibe ny fijerintsika an'Andriamanitra, inona hoe fijerintsika an'Andriamanitra, ny fahatakarantsika azy, ny finoantsika azy. Andriamanitra manahoana moa inoantsika io rehefa malala? Andriamanitra manahoana no inoantsika? Andriamanitra mpikara vasy fotsiny ihany ve? Andriamanitra ataontsika hoe amin'izay ahitany zanak'Israely azy ve? Rehefa malala raha izay dia mitombony io teny Isaia mpaminany io mandraka ankehitriny io tompo tsy nitondra fanafahana zahay, tsy nitondra fanafahana zahay satria na zahay ary tsy afaka, tsy nitondra fanafahana, tsy mety ho mpanafaka ho an'izao tontolo izao zahay satria na zahay ary voafatotra, tsy afaka nitondra fahafahana ho an'ny namanay zahay satria na zahay aza manana zavatra mamatotra anay eto amin'ity zao tontolo izao ity. Tsy niraisinay ilay tena fanafahana nataon'i Kristy tao amin'ny hazo fijaliana. Ary eto rehefa malala tsy afaka nitondra mponina vaovao koa zahay satria na zahay raha tsy vaovao. Hoy Jesosy indray maka ny divay vaovao dia atao anaty tsy miditra vaovao,
ary ny divay tonta dia ao anaty sy mioditra tonta toy ny manao hoe ny divay vaovao dia tsy maintsy ny divay vaovao dia mitaky sy mioditra vaovao dia tandrifo izay indrindra eto ry havako malala ny fiangonana dia izao ry havako malala tsy afaka mitondra ponina vaovao sy fiarahamonina vaovao eto amin'ity tany fandalovany ity itsika raha tsy itsika miavao raha tsy itsika mihitsy miavao dia tsy afaka mitondra ponina vaovao isika eto amin'ity zao tontolo zao ity dia tokony mibebaka ny fiangonana sy izao tontolo zao sy isika mpino rehetra mihinana nyity tenin'ny mpanao salamy teo anaty zao vanim-potoana sarotra manao hoe tompo tsy vitanay ny asa nampanaovinao anay tao anatin'ny 4 arivo taona na vitanay fa vitanay amin'ny apahana fa vitanay amin'izay eritreretanay azy fa tsy amin'izay eritreretanao azy fa vitanay fa mety ho vitanay tsy tamin'ny fitiavana vitanay tamin'ny fanjanana vitanay tamin'ny fifanilahana dia izao ny vokany tompo tsy mitondra fanafahana ho an'izao tontolo zao zahay fa raha mijery izao tontolo zao reo dia izao tontolo zao mbola voafatotry ny aizana ny fitiavatena ny fahakalana zany ny izao tontolo zao atrehanay ankehitriny ary tsy ponina vaovao zay tokony nandray ianao Jesosy Kristy tompo nitsangana tamin'ny maty fa mbola sy nioditra tota miaina amin'ny fahazarana dia afaka malala eto mpamaranana teny Isaia ampaminany ity dia mampieritreritra antsika rehefa diso koa ny fijerintsika an'Andriamanitra dia diso koa ny fijerintsika ny namantsika mazava ho azy amin'ny alalan'ny fijerentsika an'Andriamanitra no hijerentsika ny namantsika izay amin'ny soratra masina dia diso fijerina amin'ny namantsika isika ary rehefa diso fijery ho amin'ny namantsika isika dia tsy afaka nitondra aim-baovao azy mandrakariva ataony fiarahamonina fiasana ny namany ataony tohatra fiakarana ataony manompo ny nofony ataony manompo ny filana zany reto amin'izao tontolo zao afaka malala zay ny zavatra inona tao amin'ity zao tontolo zao fandalovana ity tsy eritreretany ny tena io ny apôstôly Paoly manao hoe ho an'izay rehetra pino hoe aoka nanao ny namany mihoatra noho ny tenany avy tsy mitovy amin'ny tenanao akory fa mihoatra noho ny tenanao fa tsy afaka mitondra olona vaovao fiarahamonina vaovao teto amin'izao tontolo zao itsika dia afaka malala satria hafa ny fijerintsika ny namantsika diso fijerina amin'ny amantsika isika tsy tahaka ny tenantsika ny jerentsika ny namantsika fa fitaovana ihany azahoantsika mampifaly ny tenantsika fitaovana ihany azahoantsika misambatra samy rery izay fanomezam-pahasoavana men'Andriamanitra antsika avako malalo dia tsika antenitena fotoana ny pasika zao pasika fanafahana ny fototsy ny tsy nambaza ny théologie de la libération dia tsotra avako malala nahatonga ny fiangonana katolika romanina tamin'ny fotoanandro nanda azy tsy ray fanafahana loatra akory fa ny fototra iaingany le fahafahana tsy ny fanafahana ny ratsy fa ny fototra iaingany le fanafahana amin'ny inona miainga le fanafahana amin'ny inona miainga ny fanafahana fiangonana tsy ny fanatranana ny mahantra ny olona amin'ny fiangonana tsy zany fa ny olana le afaka malala ny fanafahana vadiavin'Andriamanitra dia ny fanafahana manomboka eo amin'ny azy fijalian'i Kristy manamarina ny tenin'ny Jaona hoe raha ny zanaka ny manafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo ry fiangonana manahoana ny tontolo misy antsika ankehitriny voafatotra tonga anao any ve Jesosy tonga anao any ve le tena fanafahana maro mijery ny mpiarabelona aminao ianao miaina amin'ny fahazarana tonga anao any ve Jesosy dia mamaly zany Isaia ampaminany hoe tompo tsy mitondra fanafahana zahay tompo tsy mitondra olom-baovao zahay satria zahay tsy mbola vaovao satria zahay tsy ampy fanavao tsy ampy fiavaozatena tsy ampy fandiny tena heverinay fa ny herin'ny tenanay noentinay manafaka izo tontolo zao mitondra fanafahana zay saingy fanafahana tsy miaraka aminao Jesosy fanafahana tsy miaraka aminao Andriamanitra fanafahana entin'ny sain'olombelona sy ny herin'olombelona ihany ary fanafahana hoentina ianaraka ny sitraponao fa tsy fanafahana hoentina ihanimponanao toravako malala andenitenisika dia ny tompo any hampahery anao ho takatrao fa misy zavatra tokony hibebahanao amin'Andriamanitra trany amin'izao fotoana ny fantiny tena izao ivavaksika tompo dia misaotra anao zahay no ity fotoana nomenao anay ity ahafahanay mamaky zany faminaniana izay ampaminany zany faminaniana manaitra ny aty fanahinay mandiny tena ny amin'izay antom-pisinay ity amin'izao tontolo zao antom-pisin'ny fiangonana ny raha inao hitondra fanafahana ny fiangonana
ny raha inao hitondra olom-baovao amin'ny alalan'ny fitoriana ny filazantsara. Tsy asan'olombelona zany fa asanao Andriamanitra. Tsy mahay mitondra fahafahana amin'ny herin'ny tenanay izahay, tsy mahay manova olona izahay fa asanao rery ihany. Koa indreto izay Tompo mivavaka aminao, mila fanafahana zao tontolo zao. Efa nataonao tao miazo fijaliana zany, fa anjaranay ny mitory an'izany. Mila olom-baovao, miova saina, miova fo zao tontolo zao. Efa nitanterahanao tao miazo fijaliana zany. Koa miherim-panazy fiangonana Tompo izay mpino hitondra zany fanavaozana zany amin'ny fiarahamonina. Ataovy miatomboka amin'ny fiainanay. Raha variana zay Tompo, raha mifanjany zay, raha mifakahaly zay, raha manamarteny zay, raha mihevitra ny tenany ho tsara sy mendrika noho ny hafa zay. Zay ny tsy avy tanay zany asa izany. Koa amin'irao fo zay Tompo, mba ho fiasanao ampelantananao. Atao fanaka voafidy zay, ahavity zany asa zany. Ao anatin'izao fantany hiteny zao. Tendreto zay Tompo vonina, hitondra fanafahana, hitondra hery vaovao anatin'ny fiarahamonina, aim-baovao anatin'ny fiarahamonina, fiainana vaovao anatin'ny fiarahamonina, tsy amin'ny herin'ny tenanay, fa miherin'ny fanahinao masina ao amin'i Jesosy Kristy mpamonjy. Dia mety izay tarika anay, fa indrio ny tokantrano tsirairay avy, olom-baovao. Fa ao amin'izay rehetra mangeja azy, na inona ny tokantrano tsirairay izay manaraka anay ankehitriny, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen.